B-Connect Day and Night. Ça va, B-Wa. Masana, tout le pied en haut. Orange. Orange. Manultra Wano. Coulisses en TV. B-Connect Day and Night, ça va B-Wa. Masana, tout le pied en haut, orange. Manolotra ny arabo antsika rehetra, mpanaraka an'ity Coulisses en TV dia eto amin'ny TV Plus Madagascar miarabany Laingo. Miarabany Luc, miarabantsika rehetra ny tokantrano any ihany koa izay manaraka ny Coulisses en TV amin'ity alahady hariva ity. Vao mahita an'ity zazamena ity tsika dia efa mpanakanto vaovao izay no raisintsika efa maro ihany nandalo teto.
Vaovao be no resitsika amin'ny ity andro ity. Araka ny malokomena azy ihany koa dia fitiavana no ifampizarana ao anatin'izay. Ianareo mpakafy ihany koa dia tolorana ny sosiny tsara hatrany ao anatin'izay sehatry ny Coulissant TV izay. Dia mahafinaritra be izany tenin'ny laingo izany fitiavana no zarainy eto nefa ny eto ihany koa misy ny tsiambaratelo, misy ny anihany, misy ny mahafaly sy ny mahasoretrehetra. Ampahafantarina anao amin'izay ary hoe iza mpanakantsika ranjady ny aina Isaac de Paul teratany avy any Tamatavy ihany izy, teratany Malagasy moa izany e, fa raha ny hoe nanomboanira efa taona maromaro ihany izay ngamba tsy aleo izy ny teny hoe ohatra ny ahoana izay nitombony teo amin'ny mozika izay a, fa eto aloha dia faly miarabanao sy mandray anao ny sehatra ny Coulissant TV. Miaraban'ny Luc, miaraban'ny laingo, izay le hoe anamboarana laingo sahaza azy izy. Izay indrindra. Dia miarabantsika rehetra any an-tokantrano mandray anay andro any hariva, dia tononona feo anao an-tokantranonao fa soavan'Andriamanitra. Move ilay zavatra nitranga teo amin'ny fiainanao no natonga anao ankehitriny lasa mpanakanto, sa ianao mihitsy ny efa tia nihira tamin'izay a, dia ianao mihitsy ny namorinareo singa ireo mba ho lasa mpanakanto ty oriana? Eny tompoko, izaho izany a nanomboka teo amin'ny fahadimy taona koa izany nanomboka niditra teo amin'ny resaka mozika, izany hoe nively amponga maro anaka izany kapoka bateria tamin'izany fotoana izany, taoko hoe tany amin'ny 93-94 tany angamba izany a, dia nanomboka ny antsehitra mihitsy a kapoka bateria ray aman-dreniko moa mpihira, dia musicien tao anatin'ny tarika izay noentiny zareo tamin'izany. Dia rehefa nandehandeha ny fotoana juste roa taona tao aoriana izay isa niditra teo amin'ny sehatra zavakanto izay a, dia nisy zavatra nitranga ngeza be teo amin'ny fiainako satria ngeza Luc olona mona nataon'Andriamanitra ny teny e. Inona mety ho gaga angamba ianao, mety ho gaga laingo hoe nahoana Isaac no mahasamyteny izany izy nefa miresaka mazava tsara. Ka mona ohatra ny ahoana marina aloha fa aza vao tsara ny izy izay angamba ho an'ny mpijery ihany koa tokony hahafantatra an'izay. Ya, teo amin'ny fahafito taona koa izany a, dia volana marsa ny andro tamin'izay fotoana izay, vacance de Pâques, dia izany tao an-trano a, dia nizandroko anankiray ao anatin'ny tarika moa izy androany a, izy ny bateur anay a, dia mamanay izay telo mianaka izany tao an-trano. Dia rehefa tao anatin'io fotoana io dia tamin'ireny moa izany ny rallonge tao an-trano no mifampitohy, dia sendra nitsoaka izany izy a teo amin'ny tamin'ny enina hariva teo ilay zavatra nitranga, dia nirehitra tao am-bavako ilay izy. Rehefa nirehitra tao am-bavako ilay izy a, dia lanin'ilay courant mihitsy ny lelako, ary mazava ho azy fa tanan'Andriamanitra no nanalali satria nahinao fotsiny ary ge mandray courant tananao hafahafa ihany e, tsisy olona mahafaka matohatra courant zany, fa Andriamanitra nanaran'ilay izy a, dia tamin'ny fotoana ilay izy niala tao, dia izahay efa tsy nahatsiaro saina izany, tsy nahatsiaro tena izany. Dia ora maromaro tao aorian'izay dia nentiny zareo tany amin'ny dokotera, dia rehefa tonga tany amin'ny dokotera dia dokotera tonga dia niteny hoe tsy possible tsony zany itenenako, fa raha sanatria zany niteny dia sima, ohatrany hoe tsy mazava zany za tsy mazava ohatra ny resahako aminareo izany zany ny zavatra hoe ahafahako miteny rehefa miteny a. Dia rehefa nandeha ny fotoana dia teo amin'ny heritaona latsaka kely teo, dia ohatrany hoe marina ilay teniny dokotera, tô marina ny teniny dokotera, ohatrany marina ny analyse scientifique, fa Andriamanitra izany tena Andriamanitra ny fahagagana izy a, Andriamanitra mihoatra noho ny dokotera izy, Andriamanitra mihoatra noho ny siansa sy ny siantifika sy ny siantiste izy a, dia nanomboka ny teniny badabada izay a tadidiko mihitsy, tsy mazava ny teneniko a. Analyse faharoa izany ohatrany hoe nitombona indray ilay teniny dokotera a, nanomboka ny teny a, dia tsy mazava, ohatrany sima, tsy mazava. Fa rehefa tena hoe nandray teny avy amin'Andriamanitra ny dadako, dia hoe izy ny teny hoe io Isaac de Paul io izy izy a, tsy anarana avy amin'olombelona io fa Andriamanitra nanome anahany io a mba hahafahako nanome azy hoe izy tsy nanarako mihitsy, dia io izy karavela io izany Jehovah Andriamanitra hoe nahary ny lanitra sy ny tany izany a, sady tsy moana ny zanako no tsima fa tsy maintsy ataon'Andriamanitra amin'ny teny izy. Dia efa taona maro taty aoriana izany hoe taty amin'ny taona 5 arivo izay a izany vao tena reconnaissant nahatsapa izany hoe za tokoa ny olona nitiavin'Andriamanitra manokany, tsy nijanona fotsiny aho izany hoe zanaka mpitandrina, tsy nijery an'ilay asan'ny ray koa izany, fa nijery aho hoe tena tian'Andriamanitra tany afahakely koa izany, dia efa tia ny develope tena ny fiainako, efa raha ny tokony izy izany tokony efa olona efa ho lasa korazana ela be tany hoe nisy an'izany ono zaza 5 taona, fa nasehon'Andriamanitra ny tanany mahery a, nasehon'ilay fahagagana, dia tsy nataon'ny teny fotsiny a fandroany izany natsangany ho lasa mpidera azy. Dia izany zavatra izany zany tena hoe fifaliana ho anahy mihitsy mizara an'izany hoe na aiza na aiza
anaizanaiza zany anaovako ohatra ny fitopiderana na hoe zavatra hoe ataoko zany de tsy menatra mihitsy amin'nyzaran'izany vavolombelona zany satria izy a tsy hoe zavatra hitako maso fa zavatra niainako nataon'Andriamanitra le izy de ny zavatra fagagana faharoa ny zavatra nagaga de hoe ohatra nitsika asianao zao eo amin'ny plasy misy anao zao misy a no misy any zandriko za eto de tsy nandraisany anahako tsy hoe raha ohatra manko ny ohatra ndreny hoe raha nyraisiny a zany de mety maty koa izy fa tsy nyraisiny a fa izy ary tamin'io fotoana io nome tena nykakakaka nome tena nykakakaka nome mihitsy izy satria fahitany an'le afo mirehetra ao anatin'ny vavako zany de ohatrany hoe afo manga ohatrany hoe bala afo manga zay misy le izy a tony ange mbola cicatrice le izy e tony ary le iziny a fagagana faharoa de nataon'Andriamanitra naniry tsikelikely ny lelako misy fotoana ry me izy indraindray le zandriko io a misy fotoana miraikitra kely zay ny lelako de hitany hoe ihanina de tao anatin'ny telo taona ako a nihinana fanafody feno barbital zay ny anarany de isaky ny deux mois za manao contrôle tany amin'ny dokotera satria ny antony a tao amin'n'ilan'ny atodohako tao nisy parti may hita zany tao amin'le nitarafina nanao ECG a de nitarafina de isaky ny deux mois manao analyse foana de jerena le izy nisy may ny atodohako zany tamin'izay de nihinana n'io feno barbital io a 0.25 miligramme nandritra ny telo taona de faly andro any fa tsy nataona ohatrany hoe tsy fahafatesana zany antony fa fanehoan'Andriamanitra ny voninany eny ary angamba voafolony zay teniny zaky de paola teo zay a ny tantarany mahavita zavatra marina Andriamanitra nyjarantsika tsirairay angamba no mamina vina sy mietrehetra an'izay a fa nolotra iraraintsika nitarika izaky de paola moa zany e misy andrata mandrakizay zay ny lohateniny a arahanao eto amin'ny coulissant TV
Hallelujah, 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 Hallelujah. Connect day and night. Ça va bewa. Masana tutul piano nao orange. Tava verina indray tsika eto amin'ny sezamenan'ny Kolison TV afaka manaraka an'izany mosika ho amin'ny Radio Plus 100.2 FM raha misy tsy fahafahantsika mijery ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara amin'izao ora izao Isaac de Paul no vahintsika efa nresadresaka teo amintsika fa mialohan'izay aloha io tsikinao io Isaac de Paul tena natsikaritra mihitsy any anaty klipy na spectacle izany izy fotoana mba nijery spectacle anao ihany efa tany aloha be tany. Any anaty na tamin'ny ianao nihira teo raha dia efa hitako mitsikitsika itsikinao io tena mifono zava-dalina mihitsy a ary indrindra ihany koa moa izany rehefa mihira ianao rehefa manakatra efa tena manakatra feo avo dia mbola hitana izay tsikinao izay foana misy antony manokana ve mifono zavatra hafa ve izay tsikinao izay za zany laingo a fiainako izany tsy possible nisy raha tsy jesosy izy zany nanao zavatra ngeza be teo amin'ny fiainako ary tsy io ihany fa na tamin'ny fotoanandro aminy aza ny nyvadiko hiteraka ny zanakay voalohany dia ny tany ambanivohitra nisy misiona ataonay tany dia tamin'izay fotoana izay zany a ohatrany hoe tamin'izay ny rasazy ny teny hoe iza ozy izy zahaka ny tianao ny reniny sa ny zanany fa tsy hoavitra mihitsy izy roa fa na ny reniny a na ny zanany. Tamin'izay fotoana izay tena tsaroko tena nytomany ny vadiko amin'io a mamoaka an'la zaza dia za manosika ankibony za zany ohatrany hoe tsy possible mihitsy ny fiainako raha tsy andriamanitra e dia io za io le zaza ny ohatrany hoe matsapa hoe misy fanantenana tsy mety ritra ao anatiko ao misy fiadanana tsy voavidim-bola ao anatiko ao dia zaraiko amin'ny olona le izy zay zaraiko amin'ny olona le izy ohatran'izay dia mbola mitsiky foana hatrany izy ie raha mijery ny volonao a dia mijery ny endrikendrikao dia mijery ny fomba fandihanao any anaty klipy dia ohatra mahita riza rasolondray be a makafy azy manokana ve anao sa hoe ny ainga avy amin'ny fijerena ny maso riza rasolondray be azy no nafahanao namorona ny tarika Isaac de Paul taty aori zay zavatra zay indray a dia mety olona arivo amin'laingo angamba no nefandrisaka an'izay zavatrazay faraika amby arivo zany hoe le izy zany a ohatrany hoe fahasoavana nataon'andriamanitra tamiko io nge tsy hoe ny artista rehetra nesenao ohatra hoe maka artista anakiray anao dia teneny ataovy ny feo andritsa raha vitany le izy zany tsy resaka zay fa nisy fahasoavana azo lazaina hoe nitovy le izy fa za kosa nefa tao anatin'izay a niezaka nytrandraka le personnalité ako mialatsiny am'le teny baiko le personnalité le maizy a dia tao anatin'izay zany a tsapako koa le fitiavan'andriamanitra dia mizara zay fitiavan'andriamanitra ay a am'izay nataony tamiko dia miezaka fotsiny a dia mahafinaritra any zavatra ataony misy zavatra tiako zany be dehibe zany ny zavatra ataony tiako fa tsy nionina fotsiny tamin'le fitiavako azy a fa nandrayn'le fitiavan'andriamanitra dia manohy an'le lala koa dia ohatran'izay e miankina amin'izay fikaroanao izay ihany fantaniako hoe ampy ampitana ny hafatra tiana ho ampitaina amin'ny mpakafy na ny vahoaka ve a amin'ny alalan'ny mozika ny hafatra tiana ho ampitaina zany hoe afaka mahafe ny hafatra tiana ho ampitaina ve ny mozika ara-pilazantsara izay torinao neveriko ho fiainam-pandresen'ny olona eto ambonin'ny tany dia ny fahatsapany manokana fa ti azy andriamanitra ohatra zao hoe
ramposa que o maço andou a marina de dengue salva todos os anos recebeu lá o homem de oase lógica co marina não é difícil pousa com maço andou normal a miss rifra de miss fiena na de minha não zan de normal a pesante se normal fantena marina de só ftiava na de manta nem frente ramposa com maço andou de pousa com online inglês pousa com análise pousa com anil lareta de milatapa zan zé we ti fiena de sikitinge a mandalo we Raisiko ohatra foana moa matetika hoe ohatra nitaka an'ilay lahy anankiray a mitory fitiavana amina vehivavy anankiray raha tsy tsapa an'ilay vehivavy hoe ti azy marina ilay lehilahy tsy ho babo azy mihitsy ilay vehivavy fa no fahatsapahan'ilay vehivavy fa tena ti azy marina ilay lehilahy de ohatran'izay andriamanitra raha fahatsapantsika zany hoe ti atsika andriamanitra dia amin'ny fotoanantsika hoe mahatsapa an'izay fitiavan'andriamanitra zay dia manomboka eo misy fiainam-pandresena ny fiainantsika dia everiko hoe ampy ampitany any hafatra izany a ny mosika ataonay satria mizara ny fitiavan'andriamanitra marobe Isaac de Paul zany hoe mpanakanto mivoyny hira ara-pilazantsara zany amin'izao fotoana izao samy manana mampiavaka azy ihany koa nefa ny tsirairay inona ny tena tsapanao hatramin'izay nisinao izay a hatramin'nisi nitarika zany hoe nampiavaka anao tao anatin'ireo mpanakanto marobe a izay mitory ny hira filazantsara zay fomba fijery Fomba fijery zany hitako hoe mampiavaka anay manokana zany nay zany le vision de efa niteneniko tany amboloana iny hoe mizara ny fitiavan'andriamanitra manao asa famonjena de resaka hoe ara-panahy mihitsy zany ny zavatra tena bio anay tsy vola tsy laza tsy voninahitra fa tena hoe manao asan'andriamanitra amin'ny fahitsipo amin'ny famarinana misy ange namana sasany mety hoe hafa ny tanjony mety hoe ny alaza ny tanjony mety hoe anambola ao anatin'ilay sehatra ny tanjony fa ny anay tsy izay mihitsy fa tena hoe manao an'ilay zavatra amin'ny fo de ohatran'izay anaraka hira anankiray ntsika dia miverina miresadresaka aminy etindray ntsika rehefa avy eo Thank you.
avane Shabaku ni erse ni fasu avane Amunizane tena tikwize Dashi mengate anawe Aleluya Akalazae nani anarani Tena shabaku ni Sous
Fana terrain. Nenandre reti taxi matiara. Naiza naiza mizi uwa. Efa mba tu mandanesa pelue. Zira mizi langa. Sava be, nyara kami. Be connected day and night. Mazo internet 50 mega octe bezo interena video tap be. Bula afaka mtelecharge andre amnyal. Mian bonus 50 mega octe. Amvide 1200 ariar TTC futsin de namana. Midir awam 123.orange.mg. Be connect day and night. Sava bewa. Masana tutul piananao orange. Fandarana Coulissant TV arano tumni TV plus Madagascar mbola Coulissant TV ny arano armanasa izay tsisaraka aminay hatramin'ny farany satria mafinatra be ny fandarana eto an-panakanto ihany koa satria dia hira ara-pilazantsara no andravantsika ny tiferana tia ny tarika Isaac de Paul miaraka amintsika efa nresaka ihany no Isaac niaraka tamin'ny line teo tsy resaka moa ilay izy hoe tronen'ny teran'Andriamanitra ao anatin'izay fa ny zavatra miseho ankehitriny izay fantatry ny be sy ny maro hoe anisan'ny ataontsika hoe commerce ihany koa io fidirana eo amin'ny resaka evangelika io so dia mba ombadika an'izay hoe fanompoanan'Andriamanitra zay ary dia misy commerce ihany koa hoe tena mampidiboly tiry zareo fa ndao atao a atreto aloha I Luka dia tena tsy mampiditra mihitsy ilay izy fa mamoaka mamoaka 100 isan-jato ianao a dia tsisy miverina tsony fa ny tena marina zany la izy ataonay amin'ny fosy fitiavana dia Andriamanitra zany tena hoe manokatra lalana indray ho amin'ny fiainany tsirairay avy dia ohatran'izay la izy tsisy resaka ko commerce mihitsy la izy ina re tsara ihany moa no ampazavan'izay resaka izay a manambahiny hafa koa nefitsika ito amin'ity sery ty a misy an'ny ando misy an'ny jaspi dia misy an'ny nour fa tsy rondra ngamba hitodika to amin'ny ireo andriambavilanitra anakiroa hoe ao anatin'izay tarika Isaac de Paul zay inona moa no anjara asanareo ao anatin'izay tarika izay ie faly miarabantsika rehetra ny tokantrano aloha voalohany indrindra za zany choriste manao feu voalohany ao anaty groupe Isaac de Paul ary ho raha ho an'ny nour indray za koa torak'izay choriste dia feu faharoa raha ny fantatra dia hoe Isaac de Paul zany a sady auteur ny compositeur nefa misy ihany koa ataontsika hoe anisan'ny manampy anao amin'izay a misy an'ny jaspi a toy ny ahoana indray ny angambany ataontsika hoe resaka fifandaminana eo amin'ny resaka famorona kira hoe raha mamorona ve Isaac de Paul dia tsy maintsy mandalo aminao aloha izy hoe ampandalo vety aloha atao sivana fa sao dia fopla ny zavatra ataony lahyaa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 a
Saina ngamba ny mali an'izay fanontaniana izay. Izay tsy tena misebase amin'ilay zavatra, amin'ilay fiainana loatra satria fiainana ngefa fantatra e. Fiainana tsy maintsy iainana io ary fantatra hoe misy manana fiainana mafy ary misy miaina miadana. Dia ny anay izany ny inspiration anay dia avy any ambony mihitsy. Izay izany tena marina misebase amin'ilay fiderana e. Izay tena marina. Côté fiderana kokoa ny anay no omen'Andriamanitra anay. Izay no ataonay. Anapikely an'izay ngamba Luka. Ny raha mandinikina aloha zany amin'ny CD anay dia misy soratra hoe Mélodie Céleste. Tsy soratsoratam-pony ireny fa misy antony mahatonga an'ilay Mélodie Céleste. Ilay Mélodie Céleste zany a dia ohatrany hoe mikarokaroka zavatra, ianao ny teny hoe resaka fiainana, fa mikarokaroka fiainan-danitra. Misy zavatra karohana mihitsy zany ao an-danitra ao dia omena manome fanantenana an'ilay olona ianao hoe mba rahatr'izay a rehefa mba miala ety ianao a dia mba misy fiainana satria misy fiainana aorianan'ny fahafatesana. Ny mpikaroka aza dia efa miteny an'izany mihitsy ny olona savon sy ny olona tsy mihinao an'Andriamanitra dia manaiky fa misy fiainana aorianan'ny fahafatesana. Nefany a ao amin'ny fahavelomantsika zao mihitsy isika no manomana an'ilay fiainana aorian'ny fahafatesana. Fa rehefa maty tsisy ninona afaka ataony, maty ange ozy izy ny tenin'Andriamanitra, tsisy ninona afaka atao tsiny ho amin'ny maty. Fa amin'ny fahavelomana zany manomana an'izay fiainana hoe ahoana, zany hoe moramora zany ny ainantsika tsy miaraka amin'Andriamanitra amin'izao fahavelomantsika izao no ny ainantsika tsy miaraka amin'Andriamanitra ao anatin'ny fahafatesana, kanefa tsy afaka amboarina intsony izay. Ka zao ary mba misy fantanina matsika kely hoe ahoana ngany ny amolavolako anazy hoe akaiky kokoa ve ny famonjena ho anareo manao hirara-pilazantsara raha mita aminay tsy manao hirara-pilazantsara ohatra? Efa garanti ve ny anareo ohatra? Tsy tena hoe izay ngamba ilay izy Luka. Tsy tena hoe akaiky kokoa satria ny tenin'Andriamanitra ary miteny hoe tonga ho an'ny mpanota izy e, mpanota mba hibebaka e. Tena marina izany famonjenana ho atao ho an'ny olon-drehetra mihitsy. Izay natsapa vovony izany izy a dia miova ho azy ny fomba fijeriny hoe teto amin'ity tany ity a tsisy fiainana fa any an-danitra ny fiainana dia fiderana. Ao anatin'ilay hoe tarika Isaac de Paul ve mety hoe hita amina toerakafa anareo anatina ohatrany hoe groupy hafa indray hoe eto fotsiny anareo manampy azy aloha dia amin'ny lahadiriny a anatina tarika hafa indray ohatra sa ohatrany hoana indray fandehana? Ie, za manokana indray za ato amin'ny groupy Isaac de Paul ihany ka tsy misy tsy amin'ny groupy hafa. Tsy mbola azo vinavinaina hoe atsy ho atsy hiala satria hoe tsy dia hita taratra loatra dia hamoaka fivoahana hafa indray. Tsisy fahatsapana an'izay izany atao anatiko aloha fa atao amin'zareo aloha izany hatreto. Hitako mitsika mihitsy Isaac de Paul hoe io fa mbola tsy very aloha hatreto. Sangisangy ihany izay fa nga manaraka hira iray aloha tsika. Dao ary. Ie, dia mitohy indray ty resadresaka ity a aorinan'izay hira manaraka izay. Fa mia gioia la
sai qua. Connect day and night, ça va bewa. Masana en tout le piano orange. Oh,
afefa kai kiti paradis akaza mami debe debe iana viru padabre bruso janu dia sika afefa kai kiti paradis akaza mami debe debe amago ala viru padabre iso senek forever bino senek ni nader dino so it's a neck forever bino afefa kai kiti salim fofo Sanek forever be no tea, Sanek ni na da di no, so Sanek forever be no, fa baka ke tes salim fa ban sa da no. So Sanek forever be no, Sanek ni na da di no, so Sanek forever be no, fa baka ke tes salim fa ba. Sanek forever be no tea, Sanek ni na da di no, so Sanek forever be no, fa baka ke tes salim fa ban sa da no. Taverna indray antsika eto amin'ny Coulisson TV amin'ity androany ity. Renareo reo. Reto izay reto. Reto izay. Ie, mbola tariky Jacques de Paul ihany moa miaraka amintsika eto amin'ny plateau. Rehefa misy ny fampisehoana izay karakarainareo. Mazava ho azy moa izany fa tsy maintsy misy ny fanomanana na ny répétition mialohan' izay. Raha ohatra izany hoe ny batteur ohatra tsy tonga matetika.
de ahoana ny fepetra raisinareo? Mety ohatra ve hoe ajanona mihitsy ilay olona tsy tonga, sa hoe manahoana sa tsy ampiakarina mihitsy izy rehefa spectacle? Ny tena marina angamba ny eo amin'ny groupe Isaac de Paul mifandray ohatra mpisoky sandry daholo e, zay ny tena marina. Dia fifankatiavana aloha ny aseho voalohany indrindra, dia rehefa mipotry zay, rehefa miaina ao anatin'izay a, dia mahay mifandevitra sy mahay mifampicomprendre foana amin'ny situation rehetrarehetra. Dia zay efa manana répétition hoe raikitra, dia matetika aloha miara-tonga daholo e, manaja an'ilay fotoana ifanomezana foana, dia mifanaja be zany zay ao anatin'ny ekipe. Ao anatin'izay tarika zay moa zany dia misy foana ny filinina iraisana, sady mbola tanora daholo nareo ny hitako eto a, mety be filinina be, mety be vanitika masitsika ihany koa ny sasany, misy mora tezitra ohatran'izay, dia mety misy mba mifopoka kely ve, misotrosotro, mirevirevy ny bandy sita kely. Filinina samosa party. Zay rehefa nitenenin'ny Jaspito zay hoe ohatrany hoe mpizoky zandry, dia ny tena marina zany a, ohatrany hoe rehefa isaky ny fionana zany zay manao répétition, efa misy hoe efa misy fotoana fixe anaovana répétition, dia ao anatin'izay zany a misy hoe fomba misy zavatra party kely, ohatra hoe samosa party, mba misy ohatran'izany zany e. Zay tsy misotro a, tsy mifoka, fa manao fiderana, dia mba misy pause goûter kely, dia mifanany ihany, dia ohatran'ireny hoe mpiraitam-po ireny. Anao iza kely an'izay satria efa nresaka an'izay natsidiky laingy tao ihany ilay izy a, mety hoe misy ve ataontsika hoe fitsipika mifehy, satria efa niteny ihany hoe mba misy fotoana nalana azy, nefa misy ihany koa ve ny zavatra mifehyny tarika, ohatra hoe ahoana nga ohatrany hoe tsy mahazo miaraka ohatra na tsy mahazo manao an'izao? Ie, ny tena marina angamba zany a, tsy mifanadala, zay ngamba ny tena marina, tsy mifanadala fa manana an'ilay vision mipetraka hoe ry ny tanjona. Dia raha ohatra ka hoe misy mifampitory fitiavana ao anatin'ilay tarika ka mazava tsara hoe zay miaraka ity nge ka ary ny tanjonay e, ho any amin'ny fanabadiana e, iny ka tsy samynadala tamin'izany daholo nge, tsisy olona tonga de vo tonga dia nanambady zany, fa tsy maintsy misy aloha le ohatrohatran'izay, fa mila matotra ohatran'izay fotsiny. Eny ary raha ny fantatra aloha ary ampahafantaranay antsika ny tokantranany koa, tsy hoe adino izy ity fa ty amin'ny farana mihitsy vao resahana hoe zany Isaac de Paul zany a, tany amin'ny 15 taonany tany efa niditra tao amin'izany tontolony hoe rapy zany, akehitriny ve mety efa nylona elaela tao a, efa tao anatin'ilay gadona mihitsy hoe zay ny rivotra ny ainana, fa akehitriny kosa ve raha misy hoe mangataka anao zao hoe zay mba mila ny Isaac de Paul anao rapy ohatra? Yeah. Mety mbola possible ve zay zavatra zay sa ahoana? Za zao mety ao anatin'ny mamola volan'izay mihitsy zay, misy groupe zay a, izy tena mpanao rap évangélika mihitsy, anisan'ny promotion nanao rap tany amin'izao tontolo zao, satria efa niteneniko hoe na zanaka mpitandrina ry a, tsy nanosika mihitsy zany hiaraka amin'Andriamanitra fa tsy nanao zavatra tamiko izy, dia noho izy nanao zavatra tamiko a, dia zay natonga voatosika nanao an'ilay mozika évangélika. Fa nefany a, ao amin'izao fotoana zao ireo namana nanao rap tamin'izany reo, manao rap évangélika zalahy zao, dia te hanao fitoriana zany hiaraka, zany hoe mety ho hita. Miandry zany zay a. Mety ho hita. Fa alohany teny efaran'ny fandarana moa zany, dia tsara ihany manontany ianareo hoe ohatrohatra ny ahoana indray ny vinavinanasa amin'ity taona 15:30 ty a, inona ny miandry ny mpakafy ianareo a, zay nahita an'ity kolisan tivité zao mety babi tanteraka hoe mahafinaritra kosa, dia entinareo ilaza amin'izay andinidiny zay. Vinavina angamba moa, vinavina tsy maintsy mipetraka foana. Zay zany manam-pikasana andeha lavitra mihitsy amin'ity taona ity, fa angatahana amin'ny tompony aina mba haraka aloha voalohany indrindra, satria an'Andriamanitra ny aina. Dia ny programa zany a, raha ny amin'ity taona ity aloha mety any amin'ny fariparitra avaratra any, any mety tanjonay, dia ohatrohatr'izay. Anapikely an'izay ngamba ny ao anatiny ihany koa zany zany zao mahandro, mbola mahandro miketrika zany a, ny deuxième album anay, satria tamin'ny 2012 zany namoaka ny premier album, dia tao anatin'ny efa taona zany tsy mbola namoaka mihitsy, dia anatin'ny mahandro an'izay zany zay zao, zay zany anisan'ny zavatra angeza be ataonay amin'izao. Mankasitraka ny groupe Isaac de Paul ary a, dia mirarosoa anareo ihany koa amin'izay asa fitorianany filazantsara zay.
Ya, itu kau zaman lu mana rasa sama nuk kelian de zaman kau mila tahu macam mana wa, de kuku ani Israel si Keren, de arah rotan itu kau am suatu yang injinja ni shop style lah sana, panap style style lah ni orang zauzi, de isfun ani fanya ni asa cam saya cam zawa de sura nama nuk kelis. Aiy, izan lu am suri saya kan zaman tu, izan izan ni om batkan so. Izan tu ni om batkan so zan. Lila. Kerajaan. Utan ni naga mu. Janem keraru. Utan ni. Atau f tunggat iye. Ia ni ari. Makasih terkan ni fahin tam tian utia. Makasih terkan rob sir. Kuna narakan ayam ni faran ya. Patsai vino fuzin farat narakan ayam bulu no demisen famerina na. Isak ni alar bis ni asabut stula kantr teman mev tona nonrere am nirne nu tu zonre am lad nirne nu velume dol tupko. Velume. Apela,
Be connect day and night. Ça va bewa. Masana tutul piano orange. Orange, nan ultra wanao, coulisse on TV.